Totosa io magnatsika ny Monseigneur Jean-Paul Andriamanana izay toerany évêque Paname teo anivon'ny diocèse Antananarivo ao anatin'ny Église catholique eto Madagasikara. Teny amin'ny fasan'ireo évêque eto Antananarivo teny amin'ny cathédrale Andohalo no nametrahana ny nofo magnatsika. Ny firenena ny tena tokony ikaroam-baolana dian'izao raha ny hevitry ny vovonam-pirenen'ny tanora ho an'ny fampandrosoana. Araka izany ny fiomanana amin'ny fiatrelana ny fananganana ny ravitry ny Repoblika Fahefatra no tena hifitoran'ireo asa hatrany ity fikambanana ity. Olona telo no naratra vokatry ny tsy fitandreman'ny mpamily iray io maraina io tetsy Ambohimagnakely, tsy nisy kosa ny maty araka ny fantatra dia sady tsy ara-dalàna ilay fiaran'andono no tsy nanara-dalàna ilay mpamily. Zava-tsoa maro no azo avy amin'ny fambolena ara-biolojika. Ny mampalahelo anefa dia mbola tsy manana ny toerana ireo vokatra ireo eny an-tsena satria mora lavitra noho ny vidin'ireo vokatra nambolena amin'ny zezika shimika ny vokatra ara-biolojika. Nomena vahana nandritra ny fihetsika foara tsiry teny amin'ny Garasoarano ireo vokatra ara-biolojika ireo. Manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy totosa io maraina io ny fandevenana ny nofo mangatsika ny Monseigneur Jean-Paul Andriamanana izay nitana ny toeran'ny évêque Panampy fahatelo teo anivon'ny diocèse Antananarivo ao amin'ny Église catholique eto Madagasikara. Teny amin'ny fasan'ny évêque teny amin'ny cathédraly Andohalo moa no nametrahana ny nofo mangatsika ny aloha izany kosa dia notanterahana teny amin'ny ekara Saint-François Xavier teny ny sorona masina lehibe izay nanaovam-beloma azy masina izay notarian'ny fivorimben'ny évêque eto Madagasikara. Tian'ireo tompony ndraiky mpanjaka maro isan'izany ny filohan'ny fahefanahavy ny tetezamita Henri mivatrika izany ihany koa na Ambe sy Michel Rakotson. Nanakoany François Xavier tao Tanimeny io maraina io ny sasatsasany amin'ireo hira noforoniny Monseigneur Jean-Paul Andriamanana. Tsy olon'ny fiangonana ihany manko izy fa mpamorokira sy mpampianatra ny koizana ihany koa fony fahavelony. Ankehitriny saika iraina mandritra ny sorona masina ireo hira noforoniny ireo. Ny fiombonam-bean'ny évêque eto Madagasikara no nitarika ity sorona masina lehibe ity notrony ny nonce apostolika misy olo-tena ny pape eto Madagasikara. Izy ihany koa no nitondra ny teny fampiononana avy amin'ny papa Benoît faha-12 ho an'ny mpino katolika rehetra eto amin'ny diocèse Antananarivo. Forolato Antanimena ny mpino katolika maro nanao veloma farany any Monseigneur Jean-Paul Andriamanana izay évêque Paname teo anivon'ny diocèse Antananarivo nanomboka ny taona 1909. Mbola tao anatin'ny heriny teo amin'ny asa fanompona teo anivon'ny fiangonana ny Monseigneur Jean-Paul Andriamanana hoy ny arcevêque Antananarivo tao anatin'ny toriteny izay nataony. Maro ny asa izay mbola niandry azy ary niriny ny tanterahany saingy izy izao nindao sy ny fahafatesany izao. Misy vita ny fahefanany olombelona hanomboka ny tantara. Hevitsika tokoa hevitra ilay eo ambony ilay sy mandany zany fiainantsika torak'izany koa ny fahafatesana sina hitsika olombelona eo anatrehana satria tsy manana maty isika ary tsy ona ny vanitsika na inona ataontsika indroary notomany nofulany aretina sy ny tanjaka izay mbola nanaminy nandritra ny taona maromaro vitsivitsy izany sy namena ary ny fandaharan'Andriamanitra niaty satria izy olona adiky mandakariva niaty nanampy azy niaty nanampy azy satria toikavy mahatratra saingy sitrapontsika ny tantera fa ny sitrapon'ilay nahary ilay nahalala satria namboka ary niantso azy tamin'ny anarany
sady maniraka azy. Farany nofo mangatsika ny mentionnaire Jean-Paul Andriamanana teto ny fitondram-panjakana no tarihan'ny filohan'ny Rajoelina Mivady, ny Prime Ministre Omer Berizik sy ireo mpanao politika maro. Isan'ny nampiavaka ny mentionnaire Andriamanana ny fanabeazana ny fianakaviana kristianina. Raha mba fantatrareo manko ny fanomezan'Andriamanitra, izay no teny filamatra no fidiny nentiny nanatanterahana ny asa izy niandry azy. Lavo ny andrarezina ho an'ny fianakaviam-beny ny fiangonana katolika eto Madagasikara. Akoatra ny maha-eveka mpanampy azy dia efa nitantana ny voameran'ny liturjia teto Madagasikara ihany koa ity eveka Vaunodimandry ity, ary efa nitarika ny fikambanana ankalazaon'ny tompo izay isan'ny mamorona hira ho an'ny finoana katolika efa antaonany maro ihany koa izy. Ny fahatapahan'ny lalandra madinika atao amin'ny lohany no fantatra fa tsy nahasalama azy intsony. Efa taona izao no niadiny tamin'ny aretina izay nitondra azy tamin'ny fahafatesana. 14 taona ny mentionnaire Jean-Paul Andriamanana no nindosy ny fahafatesana. Tokony tamin'ny tatavavonana kosa no nigadana teo tamin'ny katedraly Andohalo ny nofo mangatsika nyty eveka mpanampy ny diocèse n'Antananarivo ity. Mpiny katolika maro be ihany koa no nanatrika izany fotoana izany, mialohan'ny nandevenana azy tao amin'ny fasan'ireo eveka avy eto amin'ny diocèse n'Antananarivo izay ao amin'ny katedraly Andohalo ihany. Ho an'ny kristianina moa no hoe rehefa idona ny fahoriana tahaka ireny dia ny mitrakatrany tenana ny fitahiana sy ny fitantanana ary ny fandaharan'Andriamanitra rehetra izay mitranga na andavanandro. Olona vokatry ny tsy fitandremana ny mpamily iray io maraina io tetsy Ambohimanga kely ary fantatra dia sady tsy nandona satria dia ankavamlina va tao anatin'ny fiolana io no ny songo zay rehetra izay dia vao avy nandray nisy alcool ilay mpamily nanao aina Muriel sy Yves Janel. Olona telo no fantatra fa naratra vokatry ny lozam-pifamoivoizana niseho io maraina io, tokony ho tamin'ny 1 ora sy sasany tetsy Ankianja Ambohimanga kely. Ny vohitra ity fiara iray ity teo amin'ny fiolanana iray ilay mpamily no mikasa isongona ilay fiara teo alohany, ny lalana nefa sady miakatra no fiolanana. Ilay mpamily raha teo fantatra fa nandray zava-pisotro misy alcool ary mbola voaporofo teny an-toerana izany. Moa ilay fiara nentiny dia mbola ankavanana ny familiana na volant droit. Vokatry izay fisingonana tsy ampiheverana izay dia nifanehitra tamin'ity taxi brosy hiazo an'ny Toamasina ity ny fiara nentiny. Nilaza moa ilay mpamily rehefa nanontaniana fa tsy avy aminy no nahatonga ny loza. Any ambony zany ireo be fotsiny izy tokony nandeha le tranon'olona fa tonga dia hoe izy to be anazy zany tsy hitako hatramin'ny rétroviseur ako ary. Ny arahana hita nefa amin'ny fisingonana tsy nentina taony satria mbola tazana teny an-toerana ny dian'ny kodiarany raha niezaka ny nanitsaka frein ilay mpamily nanao fahadisoana. Ilay fiara ho an'ny Toamasina kosa izay nitondra mpandeha maro dia nifaratra tany anaty tatatra. Niakatra avany zany le riny dia pasy taxi be dia niala tamin'ina dia zo lasa nifatratra ty zao. Tamatavy. Nitondra olona ve? Tondraka. Feno firy isan'ilay olona teo nisy naratra? 720. Ay nisy naratra telo. Misy resaka hoe panne technique izy fa tsisy fa adalala ry satria izy mbola maimbotoka be zao le chauffeur-nio am'izao. Hitanareo nga le coup de frein. Na dia tsy nisy aza ny ainana fohy ary na dia tsy dia lehibe aza ny fahasimbany dia tsikaritra tamin'ity lozam-pifamoivoizana ity fa mbola maro ireo mpamily no tsy manaja ny hafa rehefa mampiasa lalana ary metraika any amin'ny ain'ny hafa tsy manantsiny izany fihetsika izany. Roa andro ny sesa lozam-pifamoivoizana izay vokatry ny hoe mpamily izay nisy fofona alcool hoe avy nandray zava-pisotro mamamo midika izany fa misy ny fepetra sy ny fanentanana fa indrindra ihany koa ny fandraisana ny fepetra entitra izany manoloana izany tokony atao amin'ny zava-mitranga izao ilana ny fitandreman'ny rehetra ihany koa ny tahaka ireny.
mihoatra ny arivo ny isan'ireo karazana ara malagasy ahondrantsika ny velany amin'izao fotoana izao conteneur manodidina ny 4 isa-taona no haondra ny orinasa ravinala any velany raha tsy resaka afa-tsy ity orinasa ity sika ny akora voajanahary ampiasain'ireo mpanao asa tanana amin'ny ankapobeny no isan'ireo antony mahasarika ireo vahiny anjifa izany na dia efa nivoatra aza nefa ny kalitaon'ny asa tanana eto amintsika dia mbola mitoetra olana kosa ny tsy fahatratrarin'ireo mpanao asa tanana ny fempotoana izay takiny ny tsena amin'izy ireo marina toindravo Yves efa afaka mifampita amin'ny kalitao andreo asa tanana any ivelany ny asa gasy amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana no entin'ny ravinala orinasa ara-malagasy eto amintsika miankina amin'ny filana avy any ivelany hamarotany entana ahondran'izy ireo amin'ny ankapobeny dia conteneur manodidina ny 4 isan-taona eo no misy ireo entana manoloana izany anefa dia isan'ny olana goavana mbola ity amin'izao fotoana izao ny malagasy ny fempotoana takin'ireo vahiny anatanterahana ny asa amin'ny alalan'ny mihitsy hoe tena masa tanana anazy hoe tena sy miainga amina hoe matiera na hoe fitaovana zay misy zay ananantsika mihitsy ny lesiko zany dia mikasika fotsiny hoe amin'le hoe ny tsy fahampin'ny olona manao ny asa aloha zany tena lesiko satria ny demande zany indraindray dia miakatra be dia ny tsy faharahantsika zany ny na ohatra ny quantité ny zavatra mety ilain'ny olona zay zavatra zay zany mbo tokony voarakitsika hoe ahoana fomba fahatsika manentsika ny zavatra ilain'ny olona ao anatin'ireny fotoan'ireny satria avy amin'ny alalan'ny zavatra ohatran'ireny nafahan'ny olona mividy ny zavatra vaty amintsika misy na manokana omena ireo mpikambana mba ahatonga ny asany ifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena miisa 7 amin'izao fotoana izao ireo faritra ahitana ity fikambanana ity ary manodidina 520 ny isan'ireo fikambanana mivondrona ao anatiny ho fampiarana ny varitra aradrary ny fampiatohany eo amin'ireo mpanao asa tanana ny mpanondrana ary ireo dia ampahafantarina azy ireo avokoa ny vola mihodina ao anatin'ny orinasa toy ny sara ny fandefasana ny entana any ivelany hatrany amin'ny vidiny akan'ireo vahiny izany afaka miditra ho mpikambana ao anatin'ny ravinala avokoa ireo mpanao asa tanana mahafeno ireo fepetra takin'izy ireo toy ny kalitaon'ny asa ho toizantsika ny fampahalalam-baovao eo amin'izay lafiny vidina ny fiarikarena izay ihany zavatsoa maro no fambolena ara-biolojika ny mampalahelo nefa dia tsy mbola manana ny toerana zany ireo vokatra ireo eto amintsika amin'izao fotoana izao satria mora lavitra noho ny vidin'ireo akora na ny vokatra nambolena tamin'ny zezika simika izany ny vokatra ara-biolojika nomena vahana nandritra ny hetsika foaratsiry tetsy amin'ny gara soara ireo vokatra ireo teny an-toerana nijery ny fivoaran'izany tsena be izany namana aina Muriel sy Yves mbola maro tokoa ireo tsy mahatsapa ny mahazava-dehibe ny fambolena ara-biolojika na culture biolojika eto amintsika amin'izao fotoana izao na dia efa mahazo voana tokoa aza izany any ivelany raha tsy resaka fatsiny ao Frantsa amin'izao fotoana maro tokoa nefa ny vokatsoa azo avy amin'ny fambolena ara-biolojika eo aloha ny fikolokoloana ny tany satria mamokatra kokoa ny tany andraisana voly ara-biolojika noho ny tany ampiasana akora chimika eo amin'ny lafiny fahasalamana indray kosa dia asongadin'ireo mpitsabo fa tena mahasalama tokoa ny vokatra ara-biolojika na produit biolojika ny atao hoe produit biolojika dia fambolena ara-pomba boajanahary izany hoe tsy mampiasa zezika simika na fanafody simika raha tany nampiasanao zezika simika miamafy miangazana fa raha tany volenao amin'ny zezika biolojika dia mialona ka sy malemy ny tany raha ny fahasalamana dia manana tombony be kokoa ny fambolena biolojika satria ny fambolena biolojika dia azo atao farmasia ho an'ny fianakaviana raha mikoa ka ny zanako na zanakitsika dia azo atao manao sirop amin'ny radi dia mahasalama tsara ny zaza raha folaka ianao mampiasa ny soa vert na lay soa maitso dia mahafaka tsara ny folaka mampalahelo tokoa ny vidiny vokatra biolojika satria dia tsy fahafantarana ve no ilazana azy fa ampitovian'ny olona ny vidiny vokatra biolojika sy ny vidiny vokatra simika zay zany no mba angatana zany hoe mba tokony hiavaka zany ny vidin'entana biolojika asongadina mandritra ny foaratsiry ireo vokatra ara-biolojika eto amintsika ny mahavarina nefa raha nambaran'ireo tompona andraikitra trano dia saika ireo vahiny no tena misafidy ireo vokatra ara-biolojika ireo ny malagasy kosa dia mbola ankavitsiana ihany no mahafantatra ny mahazava-dehibe ny fihinanana vokatra ara-biolojika sy ny fambolena biolojika
Ny ministera ny fambolena moa zany dia isan'ny atao hoe manana tombony isika eto Madagasikara no izay vokatra biolojika izay satria hatrany amin'ny 70% ny sakafo hoantsika malagasy dia vokatra natoraly tena natoraly avokoa raha toa ka any ivelany tahaka ny any États-Unis sy Europa dia any amin'ny 20% ny sakafo hoan'ny mponina sisa no vokatra natoraly satria efa mibahatoerana ireny sakafo ambifotsy sy tehirizina miaraka amin'ny akora ireny. Afa-tantoerana ny firenena no tokony ikaroam-bao raha ny fanazavana entiny avy amin'ny vovonam-pirenen'ny tanora mpandrosoana ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny fananganana ny rafitry ny Repoblika Faefatra no tena ifotoran'ireo asa atao fikambanana ity fikambanana izay nanambara fa tsy ho isan'ireo iady seza amin'izao rafitra tetezamita izao PNJ izany. Mamboaka fetrany aina Michel Rakoutson. Tsy isan'ireo vondrona amam-pikambanana iady seza ao anatin'izao rafitra tetezamita izao ny vovonam-pirenen'ny tanora ho an'ny fampandrosoana na ny PNJD. Ho azy ireo ny famana ny olana fototry ny firenena sy ny fiatrehana ny fananganana ny rafitry ny Repoblika Faefatra no tokony ilofosana. Tetezamita tapitra amin'ny herintaona dikan'izany raha tsy manomboka zao tsika dia tara isika. Izay mahatonga anay zany hoe manomboka zao. Mikasika famana-krisy mitondra foana ny anjara biriky ny angeny PNJ amin'ny fanehoan-kevitra ary tsy vitan'izay koa fa izay dia nanao hevitra hoe eny ary fa omeo fitoniana ary ireo vondrona politika izay nanao soliny tondrozotra anatanteraka an'izay tondrozotra efa anjara biriky ngezabe zany ary izay nahatonga ny PNJ tsy dia nanao hevitra politika raha marianareo tato anatin'ny ray volana teo satria hoe andao omena chance na omena fitoniana ry zareo mba hahita ny tena lalana mahomby ivoantsika amin'izao krizy izao. Izay kosa dia ikarokevitra hoe ity ny hevitra entinay ampandrosoana amin'ny firenentsika. Isan'ireo teboka hevenin'ny PNJD fa tokony fantohana ohatra ny lafin'ny fanabeazana, ny tontolon'ny fitantanan-jaram-panjakana ary ny lafin'ny fitsin'ny zaram-pahefana. Fa mavesatra be raha mbola tazomitsika io découpage territorial amin'izao fotoana izao io zany dia izay zany mieritreritra hoe misy fepetra fa antsika manangana faritany vaovao ohatra amin'izany hoe fisina économique culturel ary urbain anankiray zany hoe fohy be paritra anankiray izay mahafeno fepetra hoe sady misy firoboroboana ara-toe-karenao mihitatra ny tanàna misy ihany koa ny ataontsika hoe manana faritra manana maizy azy dia verina fa misy farafahakeliny efatra manampy an'ireo izay fohy be paritany amin'izao fotoana izao. Izay ny amin'ny faritany zany farafakely zany tsika tokony mba hisy faritany 70 farafahakeliny amin'ny 4e Repoblika. Tahaka ny fanaon'izy ireo isaky ny faran'ny herinandro dia nisy tolakandro ny valan-dresaka anarana ady hevitra no karakarainy ity fikambanana ity izay nifantoka tamin'ny fitsinjaram-pahefana. Resaka politika ihany isika teo araka ny efa netany tamintsika tamin'ny fampahalalam-baovao dia eo amin'ny 20 eo zany zao ny anarana eny anivon'ny primature momba izay candidat au ministre amin'ny herinandro io moa dia andrasana ny ho vokatry izany rehetra izany fa ny zavantranga ny zoma teo dia ny avy amin'ny mpanohitra no nanatitra farany zany ny anaran'ny ministra avy amin'izy ireo tsisy fantatra izany ny zoma ity kosa dia nanomboka efa fantapantatra ny sasany tamin'izy ireo mambaoka fetrany aina no niezaka nanangona izany vaovao izany. 5 andro sisa dia higadona ny datin'ny 17 novambra vao atondro ny drafim-pana tanterahana ny tondrozotra fa tokony hamoahana ny listr'ireo ministra andrafitra ny gouvernement ny fampiraisam-pirenena. Ny ankolafikery mpanohitra nahitana ny ankolafy Ravalomanana, ny ankolafy Zafy ary ny antoko monima no nanatitra farany teny Mahazoarivo ny anaran'ireo candidat ho ministra avy amin'izy ireo. Raha ny vaovao re dia anarana 17 no natolotra izy ireo ny Premier ministre Omer Berizik ka ny 7 avy amin'ny ankolafy Ravalomanana, ny 7 avy amin'ny ankolafy Zafy ary ny 3 avy amin'ny antoko monima. Ho an'ny ankolafy Ravalomanana dia mpikambana mavitrika avy amin'izany ankolafy izany ary olona azo lazaina ho mifanerasera-kaiky amin'ny Ravalomanana marika no natolotra izy ireo. Isan'izany i Henri Roger Ranaiveson izay iverin'izy ireo fa tokony ho tendrena Premier ministre lefitra misahana ny raharaham-bahiny. Roland Ravatomanga izay tokony hiandraikitra ny ministeran'ny fambolena raha ny hevitra izy ireo. Manandafy Rakotonirina filohan'ny MFM candidat n'ity ankolafy ity ho Premier ministre izay kasain'izy ireo hasolo any Pierrot Rajonarvelo ao amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny indostria. Olga Ramalasson ben'ny tanàna n'Antsirabe, Jean Bruno Ramaefarivo ny mpitsara Désiré Randrianarvelo izay iverin'ity ankolafy ny filoha teo aloha ity fa tokony hampiandraketana ny ministeran'ny fitsarana
ary Sevamboiny Simon apetraka isolo ny ministre ny serasera Ary Laurent Radjasson. Ho an'ny ankolafy izafy kosa indray dia ireo olona akaiky ny profesora hatramin'izay toa ny Tabera Randriamanantsoa, Miandrosoa Marcel, Manoro Régis, Ivra Zanamaso no natolony. Manampy azy ireo ny anaran'Andriamatoa Manoroky Sylvain sy anaram-behivavy iray iverin'izy ireo fa tokony isahana ny ministeran'ny Arena Kibon'Tany sy ny solika. Olona telo tsy zoviana amin'ny maro kosa no mandrafitra ny listry ny antoko monima. Gabriel Rabiarmanana, sekretera generalny izany antoko izany, atolotry ny monima ho amin'ny toeran'ny ministry ny fampianarana ambony. Masimana Manatsoa, ministry ny antitany teo amin'ny gouvernemanta voalohany ny fahefanahavin'ny tetezamita, ary Monja Rundefo izay iverin'izy ireo fa tokony isahana ny toeran'ny prime ministre lefitra misahana ny raharamba iny. Etsy ankilan'izay mampiakapeo ary sary-piaro amin'ny fahaleovatena ny ireo vondrona politika hafa nanaosony ny tondrozotra ary efa nanolotra ny prime ministre miarbe riziky ny listry ny olona iveriny fa tokony ampidirina ao anatin'ny gouvernemanta tetezamita. Ny alakamisy maraina teo ohatra ny MDM tamin'ny alalan'ny filohan'ny Pierre Rajonarvely dia napiatso ny mpanao gazety ary nanantitrantitra fa vondrona politika iray miavaka mihitsy tsy miandany ny MDM. Ny arivan'io ihany koa namoaka fanambarana ny Ndoko Arema miaradia amin'ny Vaovao Benjamin ary nanoritra fa tsy mitombona ny filazan'ny sasany fa hery politika tokana manohana ny filohan'ny tetezamita ny G7 izay niforona mba hampahomby ny fampiarana ny tondrozotra any ampelantanan'ny prime ministre ny marimaritra iraisana Omer Berizika izay tompony andraikitra feno amin'ny fandrafetana ny gouvernemanta araka izany manomboka eto ny fandaniana ny amin'ny hofirafitra izay gouvernemanta ho avy eo sy ny listr'olona handrafitra izany. Ny prime ministre Berizika izay ankinany nandraikitra hafa ihany koa manoloana ireo listra roa samihafa na ireo listra mihoatra natolotra ireo vondrona politika ny fandimby niakatra ny lapany mahazo arivo. Etsy ankilan'izay ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny fandraisan'ny délégation avy amin'ny Savate Boxe française dia nanambara fa tokony hafainganana ny fandrafetana ny gouvernemanta mba tsy hampitarazoka loatra ny raharaha-panjakana. Itodika eny mahazo arivo araka izany manomboka eto ny mason'ny mpanara-baovao. Fiarahana amin'ny tiariva ity ny fomba tokony atao iainan'ny mpianatra eo amin'ny fiampitan'ny mpianatra miala amin'ny kilasy famaranana ho any amin'ny ambaratonga ambony no isan'ny nisongadana tamin'ny lanonana iray izay nokarakarainy teo anivon'ny vondrom-panabeazana ASEM tamin'ity androany ity. Nisy moa ny fiarabana ireo mpianatra hafa-panadinana nataon'izy ireo tamin'izany tahaka izao ny fanadidina nataony mambaoka fetraniaina. Fitaom-pivavahany resam-pinoana sy lahateny ny fandimbiasana nanampitana afatra ho an'ireo mpianatra hiditra amin'ny ambaratonga ambony no nentin'ny vondrom-panabeazana ASEM ny araby ireo mpianatra tao aminy ka afa-panadinana androany teny Ankatso. Ny vondrom-panabeazana ASEM izay manao laharam-pahamehana ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana ny mpianatra malagasy raha ny fanazavany ny filoha tale generaliny izany vondrom-panabeazana izany Ratrema William. Mivoatanteraka mihitsy mantsy ny fombafomba fiainana rehefa miala amin'ny ambaratonga faharoa miakatra ty amin'ny ambaratonga ambony dia tsy maintsy amaray mandreniny tena dia tsy maintsy omena toromarika zareo hoe zao no fitandremana tokony atao ary zao ny tanjona tsy maintsy kendrena amin'ny fianarana ambaratonga ambony. Ny zavatra kendrenay tsy dia izay le ohatrany hoe fidira ny fitarany ambandain'ny ASEM izay fotsiny fa le fanatsarana mihitsy ny fanabeazana ny tanora malagasy zany. Fanabeazana izany moa zany dia mizara roa le izy eo ny lafo ny fampitana fahalalana fa eo ny lafo ny fitaizan-tsaina mihitsy fampitana fahendrena amin'ireo tanora malagasy ireo. Ankoatra ny fanampiana ny mpianatra amin'ny ala-fanadinana amin'ny alalan'ny koro dia efa alalan'ny maro ny vondrom-panabeazana ASEM ihany koa amin'izao fotoana ny fampianarana teknika sy ny fanifanana arakasy ary ny fampianarana ambony. Raka kosa amin'izao fotoana izao eto amintsika ny fahandrarana amin'ny ren'ny fivarotana ny tolotra vokatry ny fahitalavana bolana ireny mafimafy ny fifananana amin'ny tsena eto antoerana ho an'ny Blue Line manokana dia misy ezaka ataon'izy ireo amin'izay hoe fanamorana ny fahazahoana ny fahitalavitra amin'ny zana bolana ho an'ny mpanjifa azy izany. Marina Toindravo, Yves Janel.
Efa mahatratra anarivony amin'izao fotoana izao ireo olona mampiasa ny tolotra Blue Line TV. Amin'ny ankapobeny dia tsy fitakian'ireo fitaovana antenne manokana na connexion amin'ny alalan'ny internet no isan'ireo antony mahasarika ny olona hanjifa ity tolotra ity. Antenne tsotra fahita eny amin'ireo mpivarotra mahazatra ihany mantsy no ampifandraisany amin'ny décodeur ary azona ireo kanala avy any ivelany ireo. Tsy misy fiatraikany ratsy amin'ny kalitaon'ny sary io fampiasana antenne mahazatra io araka ny fanazavana nomen'ny Blue Line. Ankoatra ireo dia isan'ny tomony atolotry ny Blue Line TV ho an'ireo mpanjifany ihany koa ny fahamoran'ny fafana mandovola. Tanjona napetraka ity orinasa ity ny ahatonga ny fafana mijery kanala avy any ivelany tsy ho an'ireo olona manan-katao ihany. Izany hoe lalao karakaran'ny Blue Line zany nanomboka mois d'octobre dia lalao afaka azahoan'ny olona an'ilay décodeur TV any an-tranony. Nanomboka mois d'octobre izy io miafaratra amin'ny faran'ny volana décembre eo amin'ny 100 mahery kely eo ny décodeur en tout zany satria le chaîne anankiefatra miara-miasa aminay no misy an'ilay lalao. Misy isan'andro zany misy olona mahazo décodeur latsinainy ka hatramin'ny lahady isan'andro nanomboka octobre ka hatramin'ny décembre. Nanomboka tamin'ny mois d'octobre ka hatramin'ny zao novembre zao eo amin'ny 37 eo zany nisan'ny gagnant efa nahazo dia raha ataontsika ny côte-portra izay tsy dia tena mahay côte-portra fa eo amin'ny 100 eo zany à peu près no mpandresy no gagnant indrasanay zany mandrapatonga ny farany taona zany. Nanomboka ny volana oktobra teo ny lalao Blue Line TV ary tsy farana raha tsy amin'ny faran'ity taona ity. Ny famalinan'ny fanontaniana aorian'ny fanazavana momba ity tolotra ity mandeha amin'ireo televiziona efatra eto Antananarivo amin'ny alalan'ny ansa taribina SMS no ahafahany olon-drehetra mandray anjara. Efa mahatratra fito amin'ny 30 amin'izao fotoana izao ireo olona efa nahazo loka mbola ny 30 kilometra manodidina ny rovan'ny Manjakamiadana izay misy ny emety. Izany hoe Antananarivo sy ny manodidina ihany aloha amin'izao fotoana izao no mbola afaka mampiasa azy. Izay ny amin'ny tsara fantatsika ihany koa amin'ny rahampitso izany misy ny fampandrenesana voaray eto ampelantananay momba ny fahatapahan-dalana amin'ny faritra vitsivitsy eto andrenivohitra. Izany ny fiadidina ny tanànan'Antananarivo dia mampandreny be sy ny maro zany fa dia mba hampizotra tsara ny hazakazaka bisikilety izay karakarain'ny association cyclisme de Madagascar. Rahampitso 13 novembre 2024 dia indrindrana ny fifamoivoizan'ny fiara izany ny fifamoivoizan'ny fiara rehetra tsy akanavaka ny tsasadalana amin'ny lalana boulevard Namontana manomboka eny amin'ny fionany eo amin'ny rond-point Nosbe izany ka hatreny amin'ny rond-point Astropizza eny Sonerana manomboka amin'ny fitora maraina izany ka mandrapahatapitry ny fifaninanana. Izay ny amin'ny fahatapahan-dalana eny. Ny maresaka iraisam-pirenena miapanga ny mpitondra Aosiry ho